Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity andro androany ity. Andro ao anatin'ny vaninandro fahavaratra ihany tsika amin'izao fotoana izao fa ao anatin'le vanim-potoana kely ohatran'ny miafina kely iny ny orana izao dia ohatran'ny taitaitra tsika hoe ay angaha tsisy orana sao fa mbola ho avy ny orana rehefa avy eo sao dia gaga eo nareo. Ya, tsy hampiandry alefa anareo anefa ny ahy fa tonga dia mampahafantariko anareo hoe aiza no tokony alehantsika amin'ity faran'ny herinandro ity amin'ny hetsika rehetra misy eto Antananarivo sy ny manodidina fa amin'ny zoma faha 17 volana janoary tsika aloha dia manana fotoana etsy amin'ny CGM Analakely misy hetsika izay fantatsika moa misy namana mpanakanto hifanaiky izay tojo tsy fahasalamana amin'izao fotoana izao dia misy tolo-tanana ho an'azy izany ho karakaraina etsy amin'ny CGM Analakely amin'ny zoma faha 17 ny volana janoary ho avy izao manomboka amin'ny 7 ora sasany, izany hoe antsoina izany tsika ho avy ho tonga any dia ho fantatsika ao satria omena anareo ny laharana izay andefasantsika an'izany tolo-tanana izany satria misy laharana omena amin'izany vanim-potoana izany, noho izany antsoina isika rehetra rehetra ho antsika mpanakanto, ho antsika mankafy mozika ho tonga amin'io fotoana io fa misy an'izay tolo-tanana ho an'ny Fanaiky izay amin'ny zoma faha 17 amin'ny 7 ora sasany hariva etsy amin'ny CGM Analakely. Ary dia mbola amin'io zoma faha 17 volana janoary io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Olombelo Reky cabaret ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka manomboka amin'ny 8 ora alina, vidim-pidirana kosa dia 20 ariary. Avelao, avelao amizao fa ho namako ianao. Avelao, avelao amizao fa ho namako ianao. Avelao mihitsy any aho ho namako ianao. Avelao mihitsy any aho ho namako ianao. Ary mbola amin'io zoma faha 17 ny volana janoary io dia mbola manana fotoana indray tsika miaraka amin'ny Jazz MMC sy Globopop ao amin'ny Bonarabe 67 hectares. Hafa kely izay hetsika izany no izay mampangitikitika na hijery an'izany fotsiny hoe Jazz MMC sy Globopop izany no jerevana. Manomboka amin'ny 9 ora alina ny hetsika amin'ny zoma faha 17 ny volana janoary. Vidim-pidirana kosa dia toy ny mahazatra ihany 1000 ariary ao amin'ny Bonarabe 67 hectares. Mitandrema tsy hanao voa eh eh Fiainana zao tsy karaha taloha eh eh Mitandrema tsy hanao voa eh eh Fiainana zao tsy karaha taloha eh eh Ava izao tsy karaha taloha Tsy karaha taloha Ava izao tsy karaha taloha Tsy karaha taloha Ava izao tsy karaha taloha eh. Tsy karaha taloha Ava izao tsy karaha taloha Tsy karaha taloha Yeah. Ary dia amin'ny sabotsy faha 18 ny volana janoary kosa dia manana fotoana isika miaraka amin'ny ry zalahy Gasy Petaka, izay moa izany ilay lohateny, izay izany misy mpanakanto maromaro izany mandrafitra an'izay tarika hoe Gasy Petaka izay, tahaka an-dry ry Colbert, ry Fanny, ry Efajoro, ry Mananara. Manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro izy io etsy amin'ny Planète M etsy Alasora, dia ny vidim-pidirana kosa dia 1000 ariary, averiko a, amin'ny asabotsy faha 18 ny volana janoary amin'ny 2 ora sasany tolakandro etsy amin'ny Planète M etsy Alasora. Rehefa malemy ka mbola tsy vatra ny tompony esorina dia vao mainka rakofako fantsy mba ho lasamborina iny amin'izay ary fa tafapetraka tafatorovoka tsy fantatra tsony raha vonom-boahirana fa io sombovoka somary roahako mody mitsaingoka mahalakalana. Ateriko hatreny amin'ny tompony mihitsy raha tsy hita ny lalana. Ho hitan'ny kaka io vonom-boahirana rehefa hitsoaka fa hifampisamborana sy hifamonjena any anaty vahoaka. Ho azontsika ny deran'ny laza sy ny voninahitra, ka ny akohovavy rehetra vao mahita dia milahatra. Ary ny mbola amin'io asabotsy faha 18 ny volana janoary io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Basta Lion ao karazana showcase izany izy io ao amin'ny San Maria etsy 67 hectares manomboka amin'ny 9 ora alina ny vidim-pidirana kosa dia 7000 ariary. Basta Lion. Olo joby, sarotra ataoko afa-poana ny joby. Olo joby, zao raha ratsy boko jery mbola joby. Olo joby, mira magnamia sasa amin'olo goby. Olo joby, olo joby, olo joby, olo joby, olo joby, sarotra ataoko afa-poana ny joby. Olo joby, zao raha ratsy boko jery mbola joby. Olo joby, mira magnamia sasa amin'olo goby. Olo joby, olo joby, olo joby, olo joby, mira manasa vava misy lobaka. Na magnano tsara jery na ny mifoaka. Zao business anao ataony kapoaka, nefa tio paosina ny lohaka. Mira Senegal nazy baiko Nazy place agnabo izy mila mibaikobaiko Anao koa tsy haiky elo badanao io nasa haiko Za tsy mila jery motraka anao io vianao io ovaiko Kenao mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova. Dia izay sy izay indray ny hetsika azo nampahafantarinareo tamin'ity herinandro ity. Amin'ny heriny indray aho miverina eto milaza aminareo hoe aiza indray isika no hamonjy faran'ny herinandro mahafinaritra sy mafana amin'izao andro fahavaratra izao. Tapitra ny fandaharana, amin'ny heriny indray aho miverina eto. Veloma daholo tompoko ô!